Ataontsika ny fofantarantsika any amin'ny lanitra ny voninahitra ny tsotoa akasitraka an'Andriamanitra sika amin'ity fotoana aloha ny arivo ity. Izy nanendry an'izao fotoana izao, izy ny mampijorontsika amin'izao ora sy minitra sekondra izao, izy sy ny tanany no mitondrantsika amin'ny fomba tsy takatry ny sainy mba ho tahiry eto amin'ity toerany ity. Sokafo ny fonao, tena sokafo malalaka ho an'Andriamanitra. Omeo sy atoloro an'ny teny izay rehetra ao anatinao. Manambara ny sitraponao amiko Andriamanitra, aoka ny teninao velona ato anatiko. Ny fanambaranao rehetra meo amin'ny fahatakarana sy fahatsimontsaina ahafahako mandray fanambaranao feno voninahitra. Dia aoka ny asan'io tanteraka no ny fitiavanao sy ny famindraponao araka ny fihetsonao eo amin'ilay dingany voninahitra baka ny voninahitra. Ny tenena raha indro any ariva mihaino anao amin'ny anaran'i Jesosy a amen. Tiana mafeoan'Andriamanitra mahazo toerana. Alleloia. Arabony akaikinao tonga zao eto mifanatrehan'ny tompo ianao hoe mino fa hiasa mahery ho fiainanao Andriamanitra. Amen. Ya andro nariva dia hitondrantsika ao anatin'ny fotoana foy a, izany hoe amin'ity volan'ny finoan'Andriamanitra miasa ity. Finoan'Andriamanitra ny miasa eto, tsy finoan'olombelona fa finoan'Andriamanitra. Dia kristianina miaina ny finoan'Andriamanitra. Ohatrohatran'iza zany kristianina miaina ny finoan'Andriamanitra zany? Masakany tana zay tendrentiavatry tindro ny arena zao ley izy a. Ty tany ity a, miaina eto ambony ty tany ity tsika, ohatrany hoe misy lalàna mifehny ty tany ity, na titsika na tsy titsika. Ny atao hoe fiainana any dia misy a prinsipa, misy a lalàna mifehny fiainana. Ohatra raha tsy misy rivotra dia tsy velona ny olona. Atsangany ny tanan'izay a, zay olona mino ny fahamarinan'izay hoe raha tsy misy rivotra dia tsy velona ny olona satria tsy miaina. Ok, hitanareo ny rivotra tsy tany masonao a, fa ny rivotra troanao a dia avoakanao, tsy ny atao hoe miaina ianao. Dia izay lalàn'izay a no mifehan'ny olona eto ambonin'ny tany ao anatin'ny atmosfera zany misinyio rivotra io a mamelombelona tontolo. Dia misy koa ny atao hoe lalàna'ny gravité zay mahatonga ny olona anankiray a voazona eto ambonin'ny tany fa tsy mitsikevaheva ohatra ny eny amin'ny volana. Dia hitanareo izay lalàn'izay a, izay lalàn'izay dia lalàn'ny tany izay. Ary zay raha voatikainao hoe tezitra amin'ny rivotra ianao a ka miteny amin'ny rivotra hoe zaho tsy mila notsony a, dia tsy maintsy mametraka demisionna eto ambonin'ny tany ianao ary miteny a amin'ny fonao ray manontolo hoe tsisa tivelona ntsony. Nanena faly ianao zany na tsy faly a, tsy mahazo miady a amin'ny rivotra ianao. Ataovy amenina mora mino zany tsika. Raha te ho velona dia aza miady amin'ny rivotra. Nahita tena ao bokyny hebreo ao, hebreo toko fonao divavala amin'ny telopolo, ny olo kosa izy ny baiboly any ampara ny oloko dia ho velo ny finoana izy. Ny finoana zany dia tahaka ny rivotra eo fiaina mpino. Amin'ny fotoana tsy inonao dia maty ianao, satria ny olon'Andriamanitra dia tsy maintsy miaina ho finoan'Andriamanitra. Ny fahavelomantsika olombelona eto an-tany dia mila rivotra isika iaina ny isan'andro. Zalamin'izay ihany koa a mahatonga antsika afaky mandeha sy mijoro eto an-tany a, dia misy lalàna'ny gravité miazona antsika. Arala baiboly sy ara-panahy dia tahaka izany ihany koa, satria ny baiboly dia milaza fa mamelona antsika olon'Andriamanitra ny finoan'Andriamanitra. Raha tsy misy ny finoan'Andriamanitra zany dia tsy miaina ny olon'Andriamanitra. Hebreo toko fahafolo andiny fahavalo amin'ny telopolo. Ka ny finoana dia lalàna mipetraka ara-panahy. Romanina toko fahatelo andiny fahafito amby roapolo ny baiboly dia milaza fa ny lalàna finoana, lalàna mipetraka ara-panahy ny finoana ahafahantsika misitraka ny fahatsarana rehetra ho tontolo a misy atsika ao amin'ny Kristy. Ny finoana zany dia lalàna mifehny ara-panahy mitovy amin'ny lalàna mifehny tontolo hita maso, ary andraisantsika tombontsoa mitovy amin'izay tombontsoa azontsika raisina rehefa mampiasa herinaratra tsika. Rehefa mampiasa herinaratra tsika dehibe ny zavatra afaka ampiasaintsika amin'ilay herinaratra. Ny herinaratra tsy hitanao fa filina mitovy ihany, fa ny afantarana fa mandeha izy a dia rehefa raisinao dia misy an'ilay mangoritsininy. Dia ohatr'izay nitsy ny Andriamanitra rehefa miasa ao amin'ny tontolo ara-panahy. Mety olona faran'izay kely sy bidika ny hitany masonao, fa rehefa miasa eo amin'ny olonoa ny finoan'Andriamanitra dia lasa misy courant io afaka misitraka ny tonga dia connecté amin'ny lanitra. Amen. Dia lasa ianao eto ambonin'ny tany a no misitraka zava-tsosy tsara lavitra avy amin'Andriamanitra amin'ny alalany. Andro ny ariva tonga eto isika ampiasa ny olalàna io. Amen.
yaina ni ulalanyo ha are piatsa sesavatra ritata kiny ulalanyo ozy sy fak ozy sy poy pula de proto faraky bifuna de mifahem ratsy amy finona ozy de tsisy na inona azo atao ifa nesesika amy fakasitrana de mandry ny antony de tsotra amy finona ihany ratsy amy finona de tadio finona rery ihany no antony misokatra ahafahantsika mifandray mifankasitrahan'andriamanitra raisoa lehibe toko faraky mifona de mifahena fa raha tsy amifona dia tsy misy azo atao azahoana sitraka aminy fa zay manantin'andriamanitra dia tsy maintsy mihiny fa misy izy sady mpamarosoa zay mazoto mitady azy zavatra misy zany a dia zao andriamanitra mpamarosoa zay fototry ny finoantsika zany hoe ninina zany karazam-pasoavana rehetra ilaintsika na eo fiainana maha olombelona zany amin'ny ara-panasy amin'ny zavatra rehetra dia andriamanitra ny fototra iorenantsika amin'izany tsisy nininona azontsika sitraka aminy raha tsy amy finoana tsy maintsy mihiny zany tsika fa misy izy miaraka amintsika izy mamaly antsika izy ary miaino antsika izy manisy soa antsika izy ka raha tsy amy finoana dia tsy afaky ny manoso ara-panahy tsika raha tsy amy finoana dia tsy afaky ny fandray amireo karazam-pitahina ara-panahy efa vonina ho antsikasika ao amy kristy ka tena zava-dehibe ny afantarantsika ny lalan'ny finoana sy ny fiasany tena mahazava-dehibe an'izany finoantsika an'andriamanitra zany ohatra zao nysehon'la finoana andriamanitra nanomana ny abrahama ho rainy mino miaino tsara sika ny rainy finoantsika dia tsy andriamanitra fa i abrahama no miteraka azy jesosy tsy rainy finoantsika fa jesosy tompo sy mpanefo ny finoantsika ahoana ny lalana natokavan'izay a teto ambonin'ny tany sy nydingana noentin'andriamanitra atombana an'izay io finoan'andriamanitra io de nomeny any abrahama rehefa nresaka taminy izy zany hoe ny finoana de marina fa avy amin'ny toroteny rehefa nyainon'andriamanitra i abrahama de nisokatra ny fono nalala ny alehibean'andriamanitra ny fahaiza manao an'andriamanitra sy ny fahatsaran'andriamanitra dia hitanareo i abrahama nanana n'izao karazana finoana anakiroa izao andriamanitra mahay mamelona ny maty sy miantsony tsy misy ho toy ny misy zany hoe i abrahama zany a dia efa nanana ny finoam-pamoronana hatramin'ny voalohany vo nresaka tamin'ny andriamanitra dia tonga dia nanana n'izay fomba fijery zay izy hoe andriamanitra mpamorona ny andriamanitra mamiantsony tsy misy ho tonga misy izy genesisy toko voalohany mahay mamelona ny maty izy ahoana ary nysehoany zay zavatra anakiroa zay teo amin'ny lalam-piainan'ny abrahama mampiavaka n'ilay tao hoe maray mino azy amin'ny jesosy kristy ilay tompo sy mpanefa ny finoantsika tsotra ilay izy tamin'ny andron'ny abrahama i abrahama sa fa andriamanitra ny miahotra ozy izy andriamanitra tamin'ny abrahama atonora izaka ozy izy ho fanatitra dia i abrahama zany araky io teny io ambokyny romana toko fahefatra ley izy ambokyny romana toko fahefatra manoka amin'ny andimy fafitambiny folo ka hatramin'ny andimy fahavalambiny folo i abrahama zany tao anatiny io a tonga dia nino izy fa rehefa avy atono etsy atao fanatitra etsy i isaka le maikila firehetra iny dia mbola vitan'andriamanitra ny managny anazy ho isaka normala rehefa av eo hitanareo zany tao an-tsay fa andriamanitra miavatra tsy navelon'andriamanitra natao fanatitra isaka fa ny soro ny isaka satria tsy amin'ny alalan'ny isaka no anefan'andriamanitra ny finoan'ny olona fa amin'ny alalan'ny kristy ka le vo tsy isaka le vo fa le vo kristy le vo tsy maharehtyka ho an'andriamanitra nasany ho azavaiko kely le izy tsy nekena ny fanatitry abrahama hoe tena tanteraka hatramin'ny farany fa nytoempony abrahama no nilaina ampiasaina mba fantsony mitondra n'le vo eto ambonin'ny tany ray mino izy satria nanan'izay karazam-pinoana rehetra nilaina eo amin'ny fiainany kristianina kristianina nresako eto zany hoe reo karazam-pinoan'andriamanitra zany nampitaina tao anatin'ny abrahama dia mafeno fepetry ny finoana tokony ho ananany reo atao hoe zanak'andriamanitra amin'ny andro farany tsy nakena ny nahafaty any abrahama nahafaty any isaka tsy nekena ny nanyangaranazy taorininy hoe nanatonoana azy satria tsy izy tompo sy mpanefa amin'ny finoana ny ilan'ny abrahama hiteraka finoana fotsiny
Alléluia. Satria avy any amin'ny nandovantsika ny nefinono ary Jesosy ta teoriana rehefa tonga, satria izy nakaendriky nofo tamin'ny alalan'ny Abrahama dia naseho olona tompo, izy nisy tompo a sy mpanefa ny fonontsika. Tsangano tsara ny tanàna izay ny ohatra zao fisotra an'le izy. Alléluia. Tsotra le izy. Lasa ondry ny nomena azy tandidiny fiavian' Jesosy. Nahita asa famoronana izy ny finoany, fa tsy izy ny mpanefa an'le finoana, na Isaka ny mpanefa an'le finoana, fa tsy avy amin'ny olona ny fanefana finoana, fa tsy maintsy Andriamanitra manatanteraka an'izany. Efa enjana sady lehibe tokoa le tandidy tamin'izany. Tsinona mbola tsy tompo Jesosy, Isaka ny teo mbola tsy tompo Jesosy, fa nitandindin'le ondrym-pamoronana any totika izy, dia eny hoe nisy ondrona neny namoron'Andriamanitra ondry izy noho izay finoana izay, hoe na afaka Andriamanitra maminy antsony tsy misy ho toy ny misy. Ka rehefa tsisy fanatitra nefa Andriamanitra efa vonona ny alitary efa misangana, tsy maintsy misy ny atao fanatitra. Dia hozy izy Andriamanitra hoe amoronako na tsy misy azy. I Abrahama zany nanana ny fo io tao anatiny, nanana ny fatakario tao anatiny. Dia hozy Andriamanitra hoe angatao izay tianao na inona na inona, izy tsy nangataka akory fa nandeha tamin'ny fahatokiana izy. Dia tao ambadiky ny fahatokiana Andriamanitra namorona ny tsy misy ondry tsy misy ho toy ny misy amin'izay a isono ny Isaka, satria Jesosy le tompo sy mpanefa ny finoantsika. Karapiry anao zany androany maraina, dia teteny aminao hoe androany aliva azafady a, dia teteny aminao hoe zanaka teraka avy amin'ny finoana ny Abrahama. Ianao hoana ny prinsipa ny finoana sy ny fomba fampiasana azy. Voalohany a, ny finoan'Andriamanitra dia miafinao amin'ny tenin'Andriamanitra efa mle, satria maheno an'Andriamanitra fo ny Abrahama, dia nivolavolaina izy ny ao anatin'ny ray manontolo hifanaraka amin'izay zavatra rery. Hitanareo saka miteny amin'ny Andriamanitra dia zavatra tsy takatry ny sainy foana ny amolavolan'Andriamanitra azy. Dia rehefa maheno an'Andriamanitra fo ny Abrahama dia normal raha ohatra ka miova ny ao anatin'ny Abrahama hifanaraka amin'izay zavatra rery. Zay voasoratra amin'ny jaunao amin'ny bokyny jaunna toko fa romanina zafa tonga fa folo andinyny fito ambin'ny folo, fa ny finoana dia avy amin'ny toroteny ary ny toroteny dia avy amin'ny tenin'i Kristy. Isika zany tsy natao hamaky teny toy ny mamaky tantara, fa miditra ho amin'ny teny sy miaino ny fanambarana izay omeny fanahymasina avy ao. Rehefa manomboka tena miaino sy miditra ianao, dia manomboka mahita fisy mandre zava-miafiny ianao. Rakitra sy sarobidy ny teny mitahiry ireo zava-miafina sy goavana rehetra ny amin'ny fahasaran'Andriamanitra sy ny fahaiza-manaony. Ka mety sika mangeta eto mikatsaka n'io rakitra sarobidy ao amin'ny teny io toy ny olona mikatsaka sy mikarokarena miafina tena ao anatina etaeta feno voninahitra. Alleloia. Aza nahitany Abrahama rehefa nanomana ny Abrahama sy noavy ny taranany Andriamanitra, dia nanamboatra planina sy programa ngeza be izy mba hatonga ny finoanao ianao le noany io isy fietraka eny anatrehan'Andriamanitra. Ndao le jerentsika kely a zay lalan'izay. Raisany ny romanina vetivety, bokyny romanina toko faevatra ny andininy fahatelo ambin'ny folo baiboly dia milaza fa tsy lalàna ozy izy fa fahamarinana amin'ny finoana na azahoany Abrahama sy ny taranany ny teny fikasana ho mpandovy zao tontolo izao izy. Inona zany? Andriamanitra nanome any Abrahama sy ny taranany. Izy roa taranany ireo, roa taranany ireo a mizara roa, misy ny taranany miara-nofo ary misy ny taranany miara-panahy. Ary ny vision-n'Andriamanitra tsy miara-nofo fa ny vision ambony amin'Andriamanitra le ao amin'ny Kristy. Alleluia. Ohatra zao zany seho an'le izy, Andriamanitra dia nampandova an'izao tontolo izao a any Abrahama sy ny taranany. Raha diky nomen'Andriamanitra ny Abrahama sy ny taranany a izao tontolo izao, dia andao le tsika eritreritra raha olona anankiray manam-pahefana amina faritra anankiray atao hoe président na mpanjaka amina faritra kely anankiray, dia efa ohatra ny hoe matsapa anao manam-pahefana be zany. Fa hitretra ny raha eto zany zao le roi Abrahama androany arivo, zany tsy miteny hoe président fa rehefa Andriamanitra manendry mantsy a dia fahefana feno zay any Abrahama. Dia tamin'izany Abrahama rehefa dia ozy Andriamanitra taminy hoe zao a zaho mitompo zao zavatra rehetra zao, omeko anao zao tontolo zao. Andriamanitra zany a tsy mampitantan'olona anankiray
zavatra tsy zakany volotsana tanazely ihany faro andriamanitra tsy mampitombo andraikitra ny olona tsy mantoky jereoreo ne iadama voateraka tonga de be volombava teraka koa revo nataon'andriamanitra satria tsy teraka izy rehetra zao adama noriva tsisy tadipoatra tsisy poatra satria tsisy tadipoatra nanisotomana tonga dia kiby tsisy poatra zany zay mampiavaka azy amin'ny olona rehetra ny antony dia tsotra tsy nateraka izy fa natao dia voavidy iadama tonga dia lehilahy lehibe tsy nandalo faza zany tsy teraka tanomboky tsy nitombo zaty tonga dia olona angezabeny dia ny zavatra nomen'andriamanitra azy a dia mifanaraka amin'ny momba azy tonga dia nataon'andriamanitra tomombana dona ny zavatra rehetra vonona asan'andriamanitra hitanina sa izy andriamanitra tsy nanomeany adama n'izao tontolo zao fa edena rery nomeny azy fa rehefa voazatoetsy voavoaty hitan'andriamanitra toety hoe tenao amin'la klasy tadiavin'andriamanitra tsara ayayay tsy miambahamba ny ray manolotra azy zao tontolo zao kitanao dingana isehoan'andriamanitra ho fiainatsika dia misy fandraisany amin'ny fahatsarana sy fandresen-dahatra nanatsika ny amin'andriamanitra ho mpanompona mizavatra zany a tian'andriamanitra isehoana miakatra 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 fianao mila misokatra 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 atao vitan'andriamanitra ny fanoloratenanao atao vitan'andriamanitra ny fijoronao fa raha i abrahama reny no nomeny an'izao tontolo zao izy sy ny taranany ny fanekena atao anatin'izany lehilahy zany a ny mampiorona tanteraka sy mahafeno ny fepeta vokatry mifatiky ny nananany reo karazam-ponina ny lain'andriamanitra eto ambony tany ho an'ny zanak'olombelona nanoman'andriamanitra ny fifehezana ara-pifehezana nampitomoan'andriamanitra ny fahefa-pifeh na ara-pifehezana tao aminy tsy hoe zavatra kely nomen'andriamanitra azy zao tontolo zao nomen'andriamanitra azy nanita nantsita ny dikan'izany torotsana tanazany alleloia dikan'izay andriamanitra zany a manatsavatra vonona foana izy amina karazana vision tia ny apetraka eto ambonin'ny tany ho an'io abrahama io sy ny taranany ka andriamanitra nanomeny adama seva ny sahedena fa tsy zao tontolo zao a fa andriamanitra kosa nanomeany abrahama n'izao tontolo zao misy tansona le izy ozy izy baiboly tsy hoe abrahama rery fa izy sy ny taranany ary baiboly dia nampianatra any prinsipan'andriamanitra atramin'izay dia efa napetraka sika tao anatin'ny fampianarana efa nisinisy zay jesosy nateraka teo amin'ny mofo a nateraka teo amin'ny mofo atao hoe maria izy dia natsanga ny olombelona atao hoe josefa fa tsy naterany mitiavy miara-nikarakarainy prof rehefa tsika izy nandeha tongotra josefa sy maria telo andro mitady azy hoe manina tena ho anako mahazo pake a fa zay nge tena atao tranony raiko e fa tsy marary fo satria mahafantatra ny asabidy ny zava-panahy mihatra noho zavatra iaina ny hitamaso tondro tsara ny tanazany any zany hoe olona voavolavola ratoe-po tena ti ny zanak'andriamanitra ny zanak'olombelona dia av eo indray a ny teny fikasan'ny davida mpanjaka manomboka hatrany amin'ny genesisy ka hatrany amin'ny apokalipsy hoan'ny jesosy kristy nina voalaza bokyny isaia dia hoe hoan'ny taranaki davida jesosy tsy taranaki davida ara nofo fa nandray teo amin'ny nofo izy tamin'ny alalan'ny fananganan'i josefa azy reo teny fikasan'ny davida rehetra satria josefa ny taranaki davida rehefa natsangana zany izy taon'la livre de famille nampidirina ho isan'ny famian'i josefa dia taranaki josefa ara nofo izy natsangany fa tsy naterany dikan'izay tsy marina teo amin'ny nofo le izy fa ny raisiny teo amin'ny nofo le somary dia kamana dia zao enao ndray kristianna tsy taranaky ny jiosy nateraky abrahama raha nofo ianao fa natsangan'andriamanitra tamin'ny alalan'i jesosy ianao tamin'ny fotoana nandraisanao an'i jesosy dia misy boky any an-danitra amin'la cité atao hoe jerosalema vaovao ziona sy ao amin'i kristy nadika ao ny anaranao fa zanak'andriamanitra ianao ary amin'ny fotoana mahao ny anaranao dia legala mitovy amin'ny mahalegala ny teny fikasan'i jesosy naseho teo amin'ny tamin'ny alalan'ny nananganan'i josefa azy ny mahalegalina sy ara-dalàna ny teny fikasana rehetra voarainao avy amin'ny abrahama tamin'ny fananganananaka nanekenao andray an' jesosy atao misamonjo ny fiaina manokana arete ataonao tsara tanazay mahazo ny zavatra zaraina zao ny zavatra misy zany io tansonaandriamanitra io a dia ozy izy hoe ho an'ny abrahama sy ny taranany avy reny abrahama sy ny taranany zay ny galatiana toko fahatelo andiny fahina mifolo e ozy izy ny tenaandriamanitra hoe
atamin'ny Abrahama sy tarana n'olona zana ny teny fikasana. Tsy lazainy hoe ary ho an'ny taranaka toy ny milaza ny maro fa toy ny milaza anankiray ary ho an'ny taranaka ao dia Kristy zany. Hitanao amin'izay? Kristy zany ny ciblen'ny fikasana retraretra. Zany hoe tonga dia any amin'i Jesosy daholo izy, izy ny centre, izy ny centre azafady, izy ivy ny teny fikasana rehetra. Ikendreny Kristy ny teny fikasan'Andriamanitra rehetra amantarana ak'i Abrahama azy. Dia jerentsika ireny zavatra mitranga ao amin'ny bokyny Galatianina teo ny andiny fahatelo toko fahatelo andiny fahaenambin'ny folo. Dia raha dinisika ny zavatra mitranga, Jesosy io taranaka ny lazainy io araka ny Galatianina toko fahatelo andiny fahaenambin'ny folo, ary tsy miteny momba ny taranaka raha nofo baiboly eto fa taranaka ara-panahy. Zany hoe zay nateraka Jesosy ara-panahy amin'izay, satria izy ilay Andriamanitra nateraky ny nofo hitamaso mba aka teo amin'ny tenan'ireo teny fikasana rehetra zay nolovainy tamin'ny fananganana nanaka avy amin'ny Abrahama tamin'ny alalan'i Josefa. Allô? Dia rehefa voarainy tamin'ny tenan'ilay izy dia ampitainy amin'ny fasoan'ny mpananganana nanaka. Miavetsika midika fa Andriamanitra dia manana izao tontolo izao any Abrahama sy ny taranany. Jesosy io lazainy io ary baiboly dia milaza fa raha any Kristy tsika dia taranak'i Abrahama sy mandova ny teny fikasana koa. Ny andiny sivy amby roapolo ao Galatianina toko fahatelo zareo vetivety, ny andiny sivy amby roapolo farany Galatianina toko fahatelo, fa raha any Kristy ianareo dia taranak'i Abrahama sy mpandova araka ny teny fikasana. Amen. Midika zany fa natao somena ary voahomana ho atsika izao tontolo izao ty. Ianao zany rehefa zanak'Andriamanitra dia mifidian'Andriamanitra ianao anana fiainam-pahamarinana ara-pikasana ny amin'ny programa mpanapahana tian'Andriamanitra mipetraka eto ambonin'ny tany amantaranak'i Abrahama anao. Ovai sainao ohatra ny fomba fisainany Jiosy. Jiosy rehefa mieritreritra hoe izy nytaranak'i Abrahama dia mametraka mihitsy ry zareo zay Jiosy zay tsy maintsy ambinina, tsy maintsy tahina, tsy maintsy ohatra zany ny fomba fisainany Jiosy. Zay tsy raraka zany any amin'ny firena izay andehananay ary zay any tsy ravo zany mihitsy. Zany mahatonga ny Jiosy nimero ay mandrakandroany na izanarika ana raha ny tany Alemaina mbola mitsangana manera-tany foana, matanjaka indrindra manera-tany foana, misy savan, misy mbola tena miavaka satria manana fotom-pisainana feno fahatakarana. Fa teteny aminao kristianina io a fa raha ianao io no mifo manana zany fomba fisainana zany ao anatinao, satria ny baiboly manome vary fizao tontolo izao efa nampanekena eo ambany fanapahanao miavaka amin'izay fomba fijery tsika mila manana zany fomba fisainana zany. Mirahatsy zany a dia iaina ny fahantrana mitovy amin'ny mitovy amin'ny jentilisa tsy manan'Andriamanitra ihany a matympaniriny eto ambonin'ity tany ity a atakeniny aretina ny tsy fampina ny fahararana sy ny sisy fa rehefa eo ny saina miavaka dia manomboka mitranga ny vokatra miavaka. Tianareo fa nanomboka naseho ny tompo amin'izay ilay izy modina tolony any Abrahama ilay izy dia saina efain'i Jesosy ety amin'ny taranaka ty ariny. Jesosy avy amin'ny taranaka Abrahama jenao bokyny Hebreo mijery an'i Jesosy tompo izy izy lay tompo sy mpanefy ny finoantsika. Ka ny finoanao zany tsy anao no manefa azy, inona ny mahatonga anao isalasala ino? Eo zany eo zany a mitabataba tiany devoly tao sakanany satana ny vision'ny olona anakatra ny fomba fisainany a zay zavatra tian'Andriamanitra atao eo amin'ny fiainany. Ny zavatra tian'Andriamanitra atao eo amin'ny fiainanao dia tsy anao no anefa an'ilay izy fa izy no anefa an'ilay izy amin'ny alalanao. Hitanareo nomeny ny teniny, nomeny ny fanahiny, nomeny ny heriny fa maninonyireo nomeny. Dikan'izay Andriamanitra mamolavola taranaka tsy resy eto ambonin'ny tany rehefa mifono sainao fantatao izay anananao manombony joro amin'izay mandana fonsa fa ny fifarahany ty tantara ty tailana ho an'ny satana mandrakizay. Alleluia! Tena tsy hitany satana tsony izay atao rehefa mijoro amin'izany famarinana zany ana ary ilay izy hozaraiko anao ndrarivo fantatrao a zato isanjato nytetaka rivo ity hoe ohatran'iza ilay fomba iasan'Andriamanitra. I Abrahama natao isaisaina ny zavatra mitranga fa Andriamanitra no ana tanteraka amin'ny ara-taranaka ara-panekena tamin'ny alalan'ny taranak'i Abrahama zay fisaisainany tsy tanteraka tsy hitany masony. I Abrahama ny saisaina cité tsy natao tanana. Andriamanitra mihe fotoany efa manamboatra cité ao an-danitra. Alleluia! Zay ahidy ny eto ambonin'ny tany atao hoe Jerosalema vaovao aorinany ty tany ty
sisane e fala sa mzenza na data lu sa no e no zante fama ku ku le apocalypse ka mitso le apocalypse te merte te ulla ta lu sa le sa ti u fonti tanti fo fine nem tanvo vo mo tsu mare te arabai pula e no zante tu ne fisane fa pul no tsu sa le ma vovo e no ne zo se vito tanti fe no e fan
maro ianao zany hoe ileo firena maro io zay drisa tafiditra ao anatiny fa mila ateraka amin'ny kristy fotsiny vo tanteraka ho tonga isany zanak'abrahama manina ana izy mba anamoran'andriamanitra ny fahatanterandro teny fikasana rehetra nomen'andriamanitra azy a ho amin'izao taranaka faran'izao. Andriamanitra zany tena nova ny anaran'ny abrahama ifanaraka amin'ny programma ilan'andriamanitra azy. Hitanareo ny fanovan'andriamanitra ianao mosy izy zay tsy atao hoe abrahama satria efa nataoko, zany hoe ny programman'andriamanitra efa vita miloha amin'ny fotoana ny vany ny anaran'ny abrahama. Hitanareo izy efa nataoko ny dikan'izay. Andriamanitra taloha teneny tamin'ny abrahama efa vonona ny zavatra ho an'ny abrahama, fa zany hoe mila manantona fotsiny abrahama dia hofanatreny amin'izay hovainy ny anarany mba hifanaraka ny zavatra efa vita nataonao anazy. Efa nataoko ho raiky firena maro ianao. I abrahama zany mbola atao amin'ny raha ny atao amin'ny ray aman-dreniny dia efa rain'ny firena maro izy, fa ny andy fotoana fotsiny a anekena ny fahamarinana dia manomboka miaraka amin'andriamanitra izy a dia tonga any amin'ny objektifa sy le tanjona tian'andriamanitra anaovana azy vaovao. Ianao ny ohatra zany tsika ny ohatra zany misy toerana atao hoe sitehan'ny fanahinana izy antsika teo aloha, zay le fitazany ray aman-dreny be tsika taloha. Io le toerana anankirainy lehilahyna fanahina tahotra tebiteby tsy finoana ezana le programma ny teny tafiditra ao anatiny ao, fa ny sainao ndrandre tsy mety misokatra nyfanaraka amin'izay ilan'andriamanitra. Zay ny olana zavatra tadiavin'ny tompony roa ny ariva fanapaha-kevitra ho hijoro ifanaraka amin'izy dia hiainga miaraka amin'andriamanitra. Fititakarivo ity reo karazan-javatra rehetra nylazain'andriamanitra fa ho tanterahnao fiainanao zavatra zato taona ho avy mbola tsy hitanao raha velona koa jehovah tompony maro zay laza teo anatintsika fa gagady gagaoanao tytonty ambarako androany arivo fa raha miara-mbenga anatin'ny fatokiny anao a tanteraka ny mahagagana. Halleluja. Problema la ny andro monomonona fotsiny ianao mitazana teny tsy ampitombo finoana akory. Allô, betsaka ny feo rehetsero dia variana ianao amin'ny fotoana ilanao zavatra rehetra tonga ara-potoana ny zavatra rehetra. Teny fotsiny ianao dia mitranga ny zavatra rehetra, makasaina fotsiny ianao dia mibaiko ny zavatra rehetra dia tanteraka lesy. Io tsy misy hoe inona ny irinao, aha, tsy izay tsony ny fanontaniana mipetraka fefanao ny zavatra rehetra. Nomena ny abrahama sy ny taranany izao tontolo izao fozy izy inona ny ilainao dia miresaka sika tsy marety kaona tsy nirina tsony ilay izy fa ny ilaina ilay izy. Raha mipetraka mitoeran'ny olona maniry ny zavatra rehetra ianao dia mbola tsy mahatakatra ny arem-panahy anananao amatompo ny zavatra rehetra anao. Eloha hoe taranaky mpanjaka fanjakam-pisorona ianao, ny rainao ny tompony zavatra rehetra ary nanomenao ny zavatra rehetra tamin'ny alala ny fanekena anankiray tao amin'ny abrahama. Izy ny ray mino ny finoanao miorona teo miteraka teo ny finoany abrahama, fa ny mpanefa sy tompo sy mpanefa ny rinao rehetrarehetra amin'ny finoana dia tsy iza fa jesosy. Centre tao amin'i jesosy ny fikasany abrahama rehetra amatarana jesosy taranaky abrahama azy, ary rehefa tanteraka tao amin'ilay izy raisina tao fananganana anaka tahaka ny nandraisa tao fananganana anaka nyteny fikasana tamin'ny nanoka tany amin'ny abrahama ka hatrany amin'ny davida. Noho izany miangavy ianao aza sondrina eo ampitoerana mietseritra hoe mbola tsy manana ny vonona, fa na i abrahama azy andriamanitra nyresaka taminy fa ny zavatra rehetra efa nataoko, zany hoe le fanaovana any abrahama efa vita, efa nataoko ray mihiny ianao fa zao fotsiny izy no anao seko aminao fa mila miova kely ny anaranao. Alleluja. Mba hifanaraka amin'ny antom-pisinao ilay izy, fa nataon'andriamanitra meloha mpilaniny fa rehefa vita ilay izy dia mila miditra ao fotsiny abrahama ohatra izay koa ianao androany arivo. Tian'andriamanitra ho lasa ilay olona mifanaraka amin'ny planiny vaovao amin'izay ianao, hifanaraka amin'ny fahamarinana izay fantatra ao. Izay no mahatonga ny romanina toko fahavalo andinika fitambiny folo romanina toko fahavalo andinika fitambiny folo ny milaza fifatomomana sy tanteraka avokoa tao amin'ny kristy ny zavatra rehetra, ary tsika dia mpandovan'andriamanitra mpirailova amin'ny kristy koa. Zay amin'izay nakavan'andriamanitra amin'ny kristy ny fananantsika, ny fananan'ny kristy ny lasa fananantsika iombonana aminy. Zay le finoan'andriamanitra hitantara tao amin'ny abrahama nolovaintsika tao amin'ny kristy ara-toetsainy, satria fanapahana ny resahany teny, fanapahana ny resahany teny. Eto izy tsy miresaka zavatra ohatrany hoe mivaingana hitamaso hoe raha anany zavatra rehetra tonga dia bataiko ty fa pastera ny teny hoe anaty ty zany tsy any azovekena ko fa na mangalatra ianao raha manao zany tontra tsara tanazay tsy izay ilay izy tsy rehefa anao zavatra rehetra dia zavatra hitanao tsaratsara hatreny an-tseny io a alela daolo ka pastera mihitsy rehefa teny hoe anany zavatra rehetra
Itanaro, zavati tamasa fa na panalis. Zay mba tokao Paul nteny, misy Paul. Izy avy izy nafetana andriamanitra ka na fasa. Andraso tsinotsinotsino korintiana vetivety. Tsinotsino korintiana. Korintiana voalohany toko faharoa dia mifaina mbiny folo. Hozy izy ny apôstoly Paul. Hozy izy hoe, fa iza nahafantatra ny sain'ny tompo mba hampianatra azy. Fa izahay manana ny sain'ny Kristy. Itanaro, ny olovaina atao amin'ny Kristy ara-toetsaina sy fanapahana ny zavatra resahany eto. Nomen'Andriamanitra antsika ny fahefana sy fanapahana amin'ny zavatra rehetra izay nataon'Andriamanitra ninininina na ny hitamaso na ny tsy hitamaso. Kristy nanomana aminareo, meko anareo ny hery sy ny fahefana, tonga anareo anitsaka amianarana, andray mainka, sy ny hery rehetra nanany fahavalo ary tsy sy hampaniana anareo zany. Luc 21:15, meko vavasainareo, tonga fahavalonareo tsy afaka paralyze ohatra amin'izay tiany tenena, tsy afaka manao ninina aminareo zany izy fa tsy mihoatra mivavanareo sy ny sainareo. Avy eo indray, mpiraivarazanaky nareo mpandovan'Andriamanitra sy mpirelova amin'ny Kristy, dia hozy ndraiky Paoly, ianareo ny zavatra rehetra midiky fa manandansy amin'ny voary rehetra ny feoanao sy ny zavatra sainsainanao atao. Tao amin'ny lalana ny fanangarana anaka izany dia tafiditra ho isan'ny manam-pahefana ny olona anankiray izay natsangan'i Kristy ho zanak'Andriamanitra satria natao isy fietraky any eto ambonin'ny fitany amin'ny fomba miavaka ny fisianao eto an-tany a aorian'ny fahateram-baovao. Amen. Zay ny Romanina toko fa 5:18 amin'izay hozy izy nytenin'Andriamanitra ao a zay le tsika kely vetivety any anaran'i Jesosy ary na dia efa tsy nisy fanantenana azy tena tena ihany esikanena mba ho raiky firena maro io zany le izy. Io finoany Abrahama io zany a le finoana mbola présent amin'ny fotoana tsy inony izany izy. Zay io karazam-pinoany Abrahama io. Jereo teto fa mitranga tsy azo tena ina dia mbola nantena ihany izy kanino. De taona loatra Sara efa maty ny kibo tahaka izany koa Abrahama efa tsy tokony anana anankidy tsony fa baiboly dia laza fa na dia tsy azo antenaina intsony aza dia mbola niny any izy arak'izay nylazainy taminy izay nylazainy tompo taminy any tehiriziny tsy niova mihitsy izy nametraka ny fanantenany tao amin'ny teny Abrahama manoloana ny tranga tsy azo antenaina intsony hoe inona nylazainy tompo momba n'ity tranga anankiray ity izay le lovaintsika avy any amin'ny Abrahama izay le teraka tao amin'ny Abrahama tokony hitasorotra fa ho anatinao mahataranyanao ianao tsina tsy taranny ara-nofo midika zay taranny ara-panahy ianao mandova ny finoany somary etiaka ao anatin'andriamanitra andiny fasimbiny folo ary satria tsy mba nalemy finoany izy dia ny hevitra ny tenan'izay efa ohatra ny maty efa tokony hozanotaona izy sy ny fafatesan'ny kibony Sara midiky fa ny finoana malemy dia manome lanja ny zava-misy mijery ny zava-misy dia atao hoe finoana malemy. Zany natonga sy ny hevitra ny zava-misy misakana tsy atanteraka izay nylazain'Andriamanitra taminy. Rehefa malemy ny finoana dia lasa voafetra ny moyen sy ny zava-misy ny olona. Mety misy tsanga tena marina an'izany hoe fahavoazanao zany ohatrany hoe diso zany le teny fikasana sy ny teny vorainao tandreky so malemy finoana eo ianao miankavy ianao a mijoroa mponoana tsara ahoana dika le ahoana le hoe finoana matanjaka Romanina 4:20 ozy izy tsy nianahanany amin'ny teny fikasan'Andriamanitra tamin'ny tsy finoana izy fa nampaherezin'ny finoana ka nanome voninahitran'Andriamanitra zay zavatra hitany a tsy nampanika azy fa ny zavatra rery avy amin'Andriamanitra nampatonga azy nanome voninahitran'Andriamanitra ka ny finoana matanjaka tsy nianahana fa ny finoana matanjaka manome voninahitran'Andriamanitra ho anaty ady tsy mareteka ao anatyaty. Aleloia. Jereo ny teny Isaia ny mpaminany tamin'ny aba. Jereo ny teny ny mpaminany tamin'ny aba. Boky mpanjaka voalohany toko valo ambin'ny folo vetivety. Mpanjaka voalohany toko valo ambin'ny folo ny andininy faraky amin'ny roapolo. Zao ny voasoratra ao. Ary dia nakeo amin'ny olona rehetra lika nanao hoe mandra-pahoviana ny roavanareo saina. Raha Jehovan'Andriamanitra dia manarazo fa raha Baala kosa dia manarazo. Tsisy olana malaza. Itanareo eo an-tampon'ny Karmely izy a. Avy any tonga dia miteny zao e. Aza miroroso izy zany raka. Misafidianana ny faraitena ny Andriamanitra. Ny Andriamanitra dia manarazo. Fa raha tsisy manarany anankiray. Io tsisy resaka hoe sady naraka ny anankiray naraka ny anankiray. Amin'Andriamanitra tsisy manaraka dorororo zany. Raha ihany. Toro tsara mitana semena. Dia tiako tonga dia hozy izy ali hoe tsy mila filoroavan-tsaina fa tonga dia aza mianany zany. Mpidiana tsara hozy izy Jakoba toko voalohany dimy fahenina. Aza manantena azo zavatra avy amin'ny tompony olona mianana. Ary fianarana toetran'ny olona malemy finoana. Io le toetran'ny olona hoentiny mionjan'ny olana. Anio izy miteny hoe afaka. Rapitsy izy milaza ndray hoe mbola afaho a tompo. Vavaka izy io a. Efa hain'Andriamanitra eto reto miteny tena afaka azy zany. Rafaka pisy
presiden tu kadang yang menor tu buah fawa. Afian ini orang sini rescue fana stanan. Presiden tu tenen tu buah esok teriak nanti. Tenen nak ikhlas sama anak sana tu. Tenas sih cina afian tu. Sama yang sana ikhlas sih cina tu. Ya Abraham saya faham semua ni Abraham dah itu faham mana. Nanti nak nak demantis. Nyulam ayat Tenta surta falela mzurwa Veva mzurwa Panevunata na demanta msavata Reti Uraiki kufa natono wanza vata reti Tama tono baibule Un apokalipsi tukforo mifun Ndi mfarake mifun So kene apokalipsi tukforo mifun Ndi mfarake mifun Usisi mtena demanta we Arizreo na resias Nuni amraza na kutu Sinten fila zanas Atsina kama mnyengzunis na deufate Dike azai Sisi resaka tsunya ametano fana inao Anze zavata tieno Manilona nfatakani nananone mzavate fandis Ananamu merika mnademanta Etini tani ademanta neti mandagi Refanteni zeni mende aprava sintaranani Sotuzo tifan mendi kianzai Ademanta neti mandi neti mfuizani Efanatono mzavate Eno zanya taranaka mandai vuna Sima matabun Amse ifani aretan zesusu anu Tiki anzai Esu le saina mutanu Wanatiat faransi agen teman pun caka mayit faman bukan waneriva zava tafa bismillah tuh caka yuk tataran waman Alleluia jadi mana tuh kafir nanti faraki umur putih jadi kiri fumunya Abraham uzizwe arna tuh kini dah fazel lazai ti aini tuh kuzai fumun natu indit Cena tuki yum yum, fana tuki indi na yeti tane bisulot sana, atau ya Abraham tu kete matuki indi, sana feno fatuki zana, miot, sana tane manda zana Abraham zana tane zana miot mano fatuki indi ragati, sana bisula zana tane matuki indi, Jesus, Hallelujah, natuki indi. Misi nitsifeni fatuki na demanda sati Ntenti tafatuja tomla yulla Faya Abrahama Nyavaka sati Raisi tena demanda Tena tuki indidizi Metu matasifa sotana taka Taka nukone Abrahama tamzani Fantuki netau Nyenteni feni fununa sana mzoweno Tefeni weliteni manabara faiza Manone wanatanao Tekio sukafo saino wa hita sifa na ya mliteni Rambula tstakati na saino lezi Mangatamfa na masi niteni mteni sifata tangyan Batukan fafin sepeta puna, ifan arah kami leten sevorai no, ifan abara. Tapi lama tu kini deh noa, fawatun ada mantelis. Asa velum sesuatu 10% fatan, asa tu 40% kur, megane tu 100% lis. Asal belum ada mantel fenole kerana nula cias bisa niza uvana yang lam tendre. Karena lama tu kini deh tele mula cias bisa niza us kuzunan fune ada mantel. Fatenam tuv kopits bisa balak tam senarana Abraham mila men fat mila fen fat kinsik pevan sangan Jesus na besu fafatesan amo uavis tenetsi ke fenguna ndrayanwan Hallelujah asifa fat zai ma betaketsi ke uteran yul sna tamure tamuntan fanatawa itse zavata ilaitsi ke raptor de dika zai man sai na fubaona tadro refa satan principal tani no bitkutu ni omlev principal tani no Wes lah so di so di final nas lisan atau ni nanti tu buntan, di nanti siapa kan tinggal zat, nanti kino nanti am norma, jadi nanti am tinggal tu nwe, vites cut, de, anam lifalalana cut, farantino nanti vites land, de anam lifalalan land, rantino nanti am vites ni, sarit, de tegena sarit, jangan muntah nasibnya. Ino mila tight, we awona fubana na kwanza, suta leis, awona tano Jesus. Feno letene awona tano, tefataru principa na demanda. Ya Abrahamet, demeni, tiseku, zaza nefu mapena chano, zavatuana pana nupena nuku. Zatsi mapena chano we, utuwe na pufati, zatsi mapnyeza kinyapana kaike nufua, amfati no, mbrise kutunui, aramifu sana. Tu que terá uma fúria na rapana na lufada, as outras que fazem lá estão tu que terá uma rua. As outras que têm ainda, o desejo é tu. Na rapana demanda, a não fumo na demanda. As a vi, as a mesa que nem não, fazer família pensar em.
miezaky ny inona mantsy ohatrany hoe le ao anatinao tsiraharay eo zay hoe varivariny lavitra ka tsy mahita any ambany maso ao anatinao ne jesosy ary ny fitiavan'i kristy ny nampidina ny finoana ao anatitsika tamin'ny fotoana andraisanao an' jesosy efa ao anatinao ne finoan'andriamanitra fa misy dingana tokony ianaran'io finoana io mba hahafahany miasa dia zay nijoroko eto anampy anao a mba hahafahan'io finoana io miasa rapida be ao anatinao atoka anao tsy tovy amin'ny olona normal tsony miatrika amin'ny verana fa le olona tsy normal amin'ny tsara feno andriamanitra ireny a mamita exploit ny fomba miavaka eto ampon'ny tany amen dia io le izy io ne zavatra mitranga jereo tsara abrahama izy ny rai mino satria teraka avy eo aminy finoantsika fa iza ny tombo sy mpalefa ny finoantsika voalaza fa jesosy ny tanjona sy fototra tsara indrindra zany ananatsika fahatakarana fa natao rai mino jesosy mba abrahama mba ho teraka ho aminy finoany firenena fa avy eo naonin'andriamanitra ny finoany firenena io avy amin'ny abrahama fa izy azy no anefa sy mpanefa nefa sy tompony zay finoana zay no tonga ao anatinao amin'ny alalan'ny abrahama dia amin'ny taranak'i abrahama dia jesosy dia rehefa ao ianao zany dia lasa mpandova araka ny teny fikasana inona ilay teny fikasana tsy natao raraka mandrakizay ianao teny fikasana zay ilainao ninoninona dia afaka ataon'ny jesosy eo amin'ny fiainanao amin'ny anarany amen manompoka izao zany zay mahatonga antsika manintsika miafiafy zanaky miavitsika fa nanantsika manona ny anaran'i jesosy amin'ny fanahiny zany alleloia andany atsika jery olona anankiray ao ve herisiasa vetivety makanesy tirina ro vadiny vetivety nandray tery faminaniana ry zareo dia andany ajerentsika kely tany ampasapito tami'izany a le teny a mitonga sy latsaka telo taona tatia orina omen'andriamanitra azy ny vokatra ny fomba seho zay vokatra zay a vo nandray n'le teny izy dia nandita ao an-tranony dia ono izy izy tsy nao koa hoe afaka heritaona zay fotsiny dia nanomboka najanona daholo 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 ro karazan-javatra rehetrehetra natao a amin'ny tolotsainany olona sy ny dokotera tsisy natao tsao fa vovoray ilay teny fikasana dia natory amin'izay tsy azo ny fisasaranampina ny fitahian'andriamanitra vita ilay izy a tombona soma tsara io izy rokely mitrotro dia mitrotro a androany voninahitra andriamanitra nahatra hoan' jesosy voninahitra ho an' jesosy zany nijoronay vavolombelo eto a zay zany tany amin'ny taona 2008 tany no vitany mariazinay dia tony nanomboka ny andriny zaza zany dia mbola tsy tonga moa soa tany amin'ny 2013 zay tanytany zay nanantona ny paster dia nisy fionana zany nataony mivadika taminazy dia hoe mivavaha fotsiny ozy izy a dia manantena dia ataoko hoe quatre mois tatehariana zany a tia ny paster hoe teny tampoko jesosy fa azo zazanareo dia tamin'izay moa zany nare za dia ohatra ny andro izay zany zany teny hoe raha fotoana tahaka izao ve fa tsisy toy amin'ny le teny fa hoe azo zazanareo sy jesosy satria zatra loatra zany naheno an'le hoe tamin'ny ana hoe raha fotoana tamin'ny abrahama afaka heritaona dia azo zaza dia nanantena zany fa hoe ay dia nefa moa izay faly be foana ihany a dia nandia dia ny andro dia telo taona tatiariana moa dia tonga ihany ny promesy fanantenana nataon'i jesosy zany osy manitsyvoralahy herikely a le voanazo le teny fikasannareo dia inona zavatra mitraka nataonareo tao an-trano tamin'izay moa zany dia votonga taminay zay teny izay dia tena nandiby mihitsy nandiby mihitsy asina zany dia za moa zany nandiby tapany kely any tamin'izay dia avoany satria nanantena hoe heritaona tahaka izao hoe dia hoe mahazo fotsiny nareo zany dia avy eo moa mifona tamin'i jesosy dia nandiby dia niara-nandia izay zany tao dia nanantena dia tao alinan'izay zany a natsara tena tsy hoe natsahatra fa nijanona ho azy fotsiny taminay zany ary tena nitoetra tamin'ny fitsarana fotsiny zany zay tamin'le hoe makary gauche droite fa dia hoe niandry fotsiny zany zay ary ny olona moa zany tamin'ny talohan'izany dia manoro foana hoe mandehana ry klinika zao ndray professeur zao ohatra zao mahay zaozao ny atao dia misy fotoana zany zay fa tsy resy lahatra tsony satria efa tsisy naombo zany ny zavatra natao ohatrany hoe mba fanatanterana n'la tenin'olona fotsiny zany dia natonona ihany ohatrany hoe mba ohatrany hoe famizana fafapo amin'la olona satria la olona moa rehefa manoro dia ohatrany hoe mba fitiavana ihany nanorony fa atao alinan'izay zany dia nale olona nanora raha ohatrany hoe nitsahatra ho azy zany a dia azy niarana natenan'i jesosy ngamba na dia tsy fantany arana dia ny fikasana dia voninahitra hoan'i jesosy a dia tonga ho azy ary nitoerata tsara
fiarana avy eo an'Andriamanitra. Alleluia. Hitanareo fa mahafinaritra ilay izy avy tonga ilay teny fikasana dia maninona tonga dia voazo izy dia amen raikitra ny dansy raha matolo nandia vo nahazo an'ilay izy fa raha miseky mbola mitenena andia kely ihany heritaona ve sa alleloia telo taona ty aorina tonga andriamanjato noa samoel ny anarany amen ka le izy sy maintsy tonga ihany samoel alleloia zany hoe tsy nafantatra hoe nandia zany taty tamin'la izy tsy haiko taty asina tsy fantatra hoe nandia fa ohatra ny ana mihitsy zany vo tonga nytebikasana dia nandia dia tsy mahoana mitsotoko samoel ka ny samoelanao aza mitamondronondrika aoka ianao mampaherezin'ny finoana mampaherezin'ny finoana halleloia amin'ny finahitra an'andriamanitra amen amin'izay teny fikasana voarainao fa tsy maintsy teraka io valim-bavaka teraka io vaaolana teraka io fahagagana teraka io ataonareo tenanao teraka ny anahko e avy reo teraka ny ah misy mino an'izay ve tiafa mafy deo an'andriamanitra halleloia nebreo toko faraky ambin'ny folo ny andinyny voalohany a hoy sisyny tenin'andriamanitra ahoana ary ny finoany io inona ary zay finoan'andriamanitra zay ny finoana dia fatokina ny amin'ny zavatra antenaina fahatokina lay izy ny amin'ny zavatra antenaina fanehona ny zavatra antsika fa izany no ahatsara lazany taolo finoana anao fantarantsika fa ny tenin'andriamanitra nanaovanan'izao tolo zao ka dia tsy zavatra miseho a nanaovan'izao zavatra manona manaratra antsika ohatra zany ny hebreo nanao ty tavinao zava-misy ny tondra ny fenonao ty mitrany ny vita ny amiko tsy io nanaovana azy fa ny teny mampahery anao hoe tavavoaka ianao zay tonga talohany alleloia dikan'izay mbola manandanja lavitra mihatra nofisy amin'la olanandroany la teny mampanantenanao hatramin'izay no manana atao amin'ny kristy a fa tompony zavatra rehetra ianao a manapaka amin'ny zavatra rehetra ianao tenaandriamanitra narina n'izao tolo zao fa tsy kisenasena tsy zava-misy akory amena sasy amena dia ho sisy ny andiny fahatelo toko vakitsika tsy zavatra kisendrasendra nanaovana an'izao zavatra misy zao a fa tamin'ny tenin'andriamanitra zozotsika ny tenitenin'andriamanitra tsy mamelandra nysehon-javatra fa mametraka ny teny a ho fantsom-panovana zay tinytenyteneniny zany hoe mampipisina azy ampiasa ho izy tsika afaky mibaiko zay zavatra mitrangam-pomoana amin'ny alalan'ny teny velona ao anatitsika sy mitranga eo mbavatsika mikavy ianao manaova pratika rehefa av eo zay nao ny hebreo toko faraky ambin'ny folo hoe andiny faharoa amin'ny telopolo ka hatramin'ny andiny fahatelo amin'ny telopolo zao ny voasoratrao amin'ny anaran'i jesosy ary inona koa no lazainao fa ho lany ny andro sala nylaza ny gideona sy baraka sy samsona ary jefta davida kosy samoel ary ny mpaminany zay nandresy fanjakana tamin'ny finoana ny asa fahamarinana nahazo teny fikasana nanakombona ny vavanyleoany mandesy ny asa ny fona dia mitraga sy miseho ny vokatra ara-panahy rehetra tsy hoe inona ny zavatra tenenyny vavalo na programa ty miandravana amin'ny fiainanao fa vitanao manakombona vavany amin'ny finoana ary manovantrano ny tonga viktoara ao anao amen mahefatra amin'ny telopolo namoa ny fidentadenta ny hafa afaka tamin'ny eratsabatra raha nalena dia nampatajana tonga mahery amin'ny ady dia nampandositra ny miaramila ny firenena hafa jereo ny hoe raha misy malena zany dia ny finoana ny mampahatanjaka azy niova ny zavatra rehetra ny tena baiboleta zay vita ny finoana tamin'ny hafa dia afaka ataony aminao ihany koa mahay ny zavatra rehetra ianao fa mila mandray dinganam-pinoana androany arivo andiny fa dimy amin'ny telopolo vehivavina indray ny azy efa maty fanatsanga nao velona indray ary ny sasany nampijaliana ho fatiny efa tsy mentinanao zay hafahany mba azaotsanganina tsara lavitra ondi petera ny lazainy eo petera tsy nanay fanafana fa nanolo tena ho faty zay vao maty fa rehefa velona ny finoana dia hoatananao ny kontrôla mikasika momba ny fiainana petera nangataka ny ho faty ary nataony sokoloka mihitsy izy hoe tokony ataony loha indray ny atao ambany fa tsy ataotra tokony efany a natahazy teny dikan'izay ndingan'ny fona defi raha fafatesana nytahotra lasa fafatesana ndray izy ndemitra tena alefaso omboy ataotra tsara ny tanan'izay tsy hoe mamony teny izy a fa raha tsy maintsy ombony izy dia nangataka izy any loatsomboloka miaino ve tsika paoly kotry zany navita hoe fiazakazahko ao izy izy tapitra ny diako aloha amin'izay mandeha izy nanaiky voalasy ka problema anao aza miantsoantso na mbola tsy te mandeha misy mitsika nanay tena de mandrotry rehefa renaka zany nandeha tezitezitra hitanare tsara zany rehefa lasalasa ho aizany tsy nany amin'ny tanazy tena hitonao aza mitenitenyfona hoe
Ratsy tianao le izy, dia aza saisaina le izy. Ka io satana koa hoe omeko vava sainareo, ao sainao sy vavanao dia olo mitika. Ao eo eo fetrany eo, eo fetrany. Dia symbaiky ny sainsainao sy zany amin'nyzava-misy mba tonga ny confessionnao diso a anapitehana ho avanao fa tsy mitritrakao fianareo zany amin'ny anaran'i Jesosy. Dia ny fahenina telopolo sasany aritra fa nesona sokapoka mafy ary fahatorana sy trano maizina koa trambato izy nitsofana nalay nitsofana notsofana nalay mpanahy vona tamin'ny sabata nindrenindreniny tafototrondro sy hotitrosy efa lao oro fadiranovana zany atrano nitranga daholo nefa zao tontolo zao tsy mietrika ny toerany akory zao tontolo zao ley tsy mietrika ny toeransika akory e ndrendreny tany anyefitra sy tany an-tendrombohana sy tany anjoy ary tao andavantany izy diky zany fa tsy mazavatra mitrangy roa anao maritra ny tena lanjanao sy valeranao reo rehetranao dia efa nahazo laza tsara ny finoana azy dia tsy manandray teny nefa tsy nandray teny fikasana zany hoe raha ny fikasana misy amintsika amin'izao tsy mitovy amin'ny olon'ny testamenta talohatra any amin'ny andron'ny apôstôly fa andriamanitra efa nanamboatra zay tsara lavitra ho atsika mba tsy atao tanteraka tsika rahatsefa mihoko tsoterako roa rahatsefa mihoko isika zany hoe andriamanitra miandry ny tantaratsika manaraka indray izy mba ho soratany. Misy ny tsara lavitra noho ireo efa namboary meloma amin'ny fotoana dia nitantaranao zany men'andriamanitra antsika ny fanahymasina afatsika manao zavatra afatsika manova zavatra men'andriamanitra antsika ny fahendreny sy ny toetsaina ny alalan'ny bitsika ny fahalalana azy ao amin'ny teny zay zavatra tsy vita ny hafa tany aloha tia nomeny antsika mba ho tanterakaantsika amin'izao ny farany izao mampahery anao amin'ny teny andro any ariny zany fon'andriamanitra zany a afaky ny enantsika izao zany io hoe tsy mila hoe anganongano be hoe iaitsika dia mba hitaritra hoe avy any amin'iza ary misy eo zany ohatra n'iza ny fomba fiasany fa raha zao tsika tonga saina zao izy dia miasa zao iza ny mino fa hiasa zao le izy za tena mino foko ny asa zao le izy eto zao ny ray a eto ny zanaka eto ny fanahymasina ao anatinao ny teny a atao anatiko ny teny a atao anatitsika rehetra ny teny tika anao hitsangana ny toerana misy anao hofantaranao any amin'ny lanitra no antsika kasitraka samy voninahitra misotra anao aray efa ny manina ho any zavatra rehetra manina ho any fahatsarana rehetra voalohana tokoa eo amin'ny fiainana tena manana fahasambarana mihoatra ny amin'ny zavatra vitanao aho tamin'ny nanoloanao jesosy kristy tompo zanakao any tsaroko ny tenina hoe zay tsy niano zany natokana fa nomey mba hamonjy anay somenao mamapona miaraka amin'izay kovany zavatra rehetra manana ny zavatra rehetra ao aminao a ary olona natao anapaka sisy eo voninahitra eto ambonin'ny tany zany famarinana zany dia famarinana iainako zao ankehitriny zao natao hiantro zao zany ary natao hiainana mpino zao ankehitriny zao zany sokafo ny fonao any sokafo ny saina mampanahnao zany fahamarinana zany a dia mikoriana ao anatinao ary afaky ny ampitranga zavatra sy anova zavatra ny fiainanao zao le izy lanitra tsy fihetsiketsehana lanitra tsy fanakarana tsy mety tomobana fa everinao amin'nysaina daholo ny zavatra rehetra hoe azo atao sa tsy azo atao fa zao ny dingana efa nataon'andriamanitra hatramin'izay tinitohizana amin'ny alalanao ianao tsy le olona mba teny aina ny fahagagana fianao le ny fononao famantara-pahagagana eto ambonin'ny tany zany na tonga anisa anteny nreto za sy ro zany zay nomeny jehovah famantana sy fahagagana ho an' israely zahay ianao tadidio manompoka anao any arivo sokafo ny sainao fa olona miavaka ianao zao ankehitriny zao zao a ndaotsika no izy iza nanao izy alleloia izany mino zao fa raha tononona le vokatra zao ny anaran' jesosy dia mitraka zao a tsisy tanina misalasany reo misangany reny a fa tanana tena mily atovyreo ny taninao sotra ray a fa nandovany finoany abrahama ary misotra ray fefa atao anatiko le tompony finoko tsy fanefasy hitanareo mba tonga amin'ny teny hoe tompony finoana izy tsy finoanao zany le ao anatinao fa finoana satria jesosy ny ao anatinao izy mitompo tsy fanefan'la finoana finoanaandriamanitra ny ao anatinao anazy le izy fahetsehna mifantakarina le izy amanitra zao re ninoninono na retina fivitosana zavatra ilana fahoronana zao iny tanina mitsangana be finoana be iny tao ohatra zao anao tena be finoana la tanana ohatra ny voatsinafy amita tendrombohitra iny tanana iny amany apetra amin'la faritra zao fivavaka ankoa ny anaran'i jesosy raha iny anara mahay jesosy kristy avy any nazareta mitsoroa andro any ariva omety tolom-pahatakarana feny voninahitra
amin'ny famarinana teninao. Ny aretina rehetra miaisotra amin'ny anaran'i Jesosy. Fanentena rehetra miala amin'ny anaran'i Jesosy. Fifitosana sy ireo tontolo rehetra tsy araka an'Andriamanitra satria mino anao izay ary ianao ny tompo sy manefa ny finoanay. Tompo, mino izay androany fa voaefa ny finoanay satria ho fiainanay ianao. Raisiko fanasitranana, raisiko fanafahana, raisiko famoronana ilainao. Ninninona tolo rehetra sokafo vavanao, sokafo vavanao dia mandoa teny, sokafo vavanao dia mandoa teny, mandoa teny amin'ny anaran'i Jesosy. Tenena amin'ny anaran'i Jesosy. Sotra ray manofo fa any amin'ny lanitra amin'izay taloha dia misaora azy mankasitraka anao izay ray, sotra anao izay ray, noho ny fitiavana sy fampirampinao, amantoky ny teninao, amantoky ny fanambaranao, miasa mahery ny fiainana ianao, reko ny fiasanao mahagaga, reko ny fahamarinany teninao, teny tsy mamitaka fa Andriamanitra ny fahamarinany mpanefy izay nolazainy fa izay lazainy ny ainy tanterahany. Sotra ray, i Abrahama nananan'izany, Mosesy koa nananan'izany. Dia mandritsy olombelona ka andeha ny zanak'olombelona ka andeha. Rehefa lasa izy dia fay, rehefa teny izy tena ataony izay nolazainy. Androany niteniteny ianao ary fantatro, efa nataonao teo fiainana sy raha hiavy sahady izay nolazainao. Manao ny fankasitrahana mandrakizay, fisandrahana teo amin'ny teninao ilay masina marina be voninahitra. Manao ny fankasitrahana mandrakizay. Amen. Tiavana avy eo an-tompo. Latsakandro ny tanany izay olona nino fa voapetraka ny tanany dia tsy eo ny vokatra. Iza nino zao fa voapetraka ny tananao teo dia tsy eo ny vokatra. Tao ambony tsara tao vatra mety ara ohatra ka ianao ilay izy. Ary ianao tonga dia miasa Andriamanitra. Ia, alleluia. Hitanareo miasa Andriamanitra. Finoan'Andriamanitra miasa jereny izay. Anjarako. No miteny. Fa izy. No manefy. Zay azy ary zay azy dia iray amin'ny tompo a manam-pahefana amin'ny zavatra rehetra azy tontolo izao amin'ny alalan'i Jesosy. Amen. Tiavana feo an-tompo.